Ramatoa ty. Rano ve ny hazomanga ro mbiato ro atao tehina, sevo ro atao tolagna. Fa nigna ino sora-babo mpagnesa, sisy sodin-dahy-mpagnosy, no zay jiaby taona ro ampiasainao. Mbola kely a! Tsy fantatrao angaha fa ny vodi-jobika aza manan-tandrify? Taozavatra Ambohitsitononina rangahy ity ka ny salama manarivo andro ary ny tsy metimety sy ny kilemaina manao izay ho afany? Ka mahavita izay vitany ny zaza na tsy ampy taona aza e! Mahita jiro lava-kavana ve dia mandroaka mena masoandro? Mahita jiro mavo lamba ve dia mangarahatra fa sahirankirina vao mahita ny hanina isan'andro? Araraotina ny vy dia menaka velesina rangahy ty a! Araraotina ny ovy dia mafana ny poretina! Fa araraotina ny fahalemen-dreraka isandratana fa aza miveraka e! Sady ny zaza tsy ampy taona tsy be resaka hoe fa nahoana fa mora baikoina. Hein, sainy ihany ramatoa ô! Magnararaotra ve mahita izao sahirankiragna? Aza veka sy mba asiana état d'âme raha mba mitady zay hohanina am porteur madame. Ampiasaina manarivandro manomboka maraina ka ampanaovina zay tsy eran'ny aina. Tena marina izany fa tsy angambangamba, ny fitafiana amizany misarigny boridamba. Edrey, ho inonao ny omby maty fa ny hena no hanina e! Ho inonao izay fitafiany fa ny asa vitany tsy tazanina? Mahavita foana na mahia saozanina, mahavita izay vitany ny zaza na tsy ampy taona aza e! Sady azo ampiasaina tsy miato hatramin'ny maraina ka mandra-paharivon'ny andro, eny na dia hikapa-bato! Dray dray dray! Aoka hisy sira matoa Ratrema ô! Asa ny tongotra ny mandeha, asa ny sofiny mandre, asa ny lohany misaina. Ka saino ihany lahy ianareo milaza ho manam-panahy. Ny zava-misy koa fa tsy mihelina dia ny filalaovana ankizy ao amin'ny tourisme sexuel. Misy ireo mipetraka amin'ny olona tsy fadintrovana sy fidiny ka tena mahatsiaro ny zakan'ny ngidiny. Fa zara raha mena tapakibo amin'ny alina tena marina tokoa fa tonga moe mandry tsy lavo loha. Fa tsy mba matory amin'ny fandriana fa any amin'ny debarà na fisiana eto fahariana. Nefa mbola miveso anaty hoe tsy ho foana tsy akory ny fanantenako raha mbola misy ilay Andriamanitra avo. Ramatoa ô, efa renao ilay teny hoe. Amin'izay atao rehetra heveriny ny farany sy ny hoe ny soa atao levenam-bola fa ny ratsy atao loza mihatona. Ka loza mihatona miandry foana ny fampiasana zaza tsy ampy taona. Hoy ny Sobagaka hoe, Efa reko, efa reko, efa reko izany ilay kely a! Efa reko koa saingy sokatra ny lasana havandra ka henoy izany ty azon-damosina. Andraso eo Paoly hihaino anao fa nenay ze mety ataonay dia ny fampiasana zaza tsy ampy taona. Mbola kely a! Atatatatao fa amin'ny farany ve tsy hisy hihaino ianao? Henoy ary, hoy ny vesoveso ny ankizy vao isa zo hoe soa fa misy ny lanitra manga hitaraina ny zava-mitranga. Dia ny lanitra misy ny ray eo ambony hitondrana ny vetratra tahaka itony. Soa koa fa misy ny manam-panahy sy ny mana-saina. Afaka mihaino ny sento sy ny taraina. Dia ny sento sy ny taraina mafy izay tsy izy, fampiasana sy ara-drariny ny ankizy. Soa fa misy ny Firenena Mikambana sy fikambana samihafa isam-pirenena izay mamoaka karatra mena fa ny fampiasana ny ankizy tsy ekena. Fa izay minia mandinika an'izany dia ho verenjo sy ho vohozona fa sazy mandra-pahafaty sy asa hatery vozona. Ah! Aoka le kely a! Aoka le retsy a! Aoka rangaha! Aoka fa tena resy lahatra aho! Tsy hitako intsony izay tenenina. Azo lazaina fa tapina ny dobolena.